Fiadanana daholy a no tononona amintsika tsirairay rehetra mpanaraka ny pejy dia lohely fantsorana. Resaka momba ny diversion isika na ny famerena fampirakirakirakena. Izay no hazavaintsika tsotra atao anatin'ity sary sy feo ity. Ny diversion a dia isan'ny moyen anankiray a ngezabe ihany koa izay ampiasain'ny fanaratsy a hoentina. Mamiry anao hoentina mampiraikiraiky anao a tsy ahafahanao mifantoka amin'ny tena essentiel na izay tondroy ny filazantsara fa ivom-pamonjena Jesosy Kristy. Raha makarakory sy mivantana be isika dia itony support a Facebook itony a raha tsy voafehinao, ny TikTok a, ny YouTube a, ny Twitter a, ny Instagram a, sy ny sisa be dia be a dia supportna diversion daholo ireny. Mamery, mampiraikiraiky ary miara-mahita isika ho anatiny ireny a fa taraiky daholo ny tanora lany andro fotsiny a manao challenge au chocolat, lany andro fotsiny a monsieur maquiller, lany andro a mitady fafinaretanao a, mitady lalam-pitsangatsangana, ny zavatry ny nofo a, ao anatin'ny tony support itony monsieur divertir ary tena hoe miraikitra ao a varinao a dia adino a ny tena essentiel surtout par rapport amin'ny objectif an'ny pejy a dia adino a fa misy ny fiainana akoatra amin'izao fiainana izao zay efa naseho an' Jesosy Kristy teo amin'ny azo fijaliana. Grave be io resaka diversion io satria rehefa tafalatsaka ao a ny olona anankiray a dia arak'le tenitsika teo hoe matory izy a dia miraikiraiky izy a dia tavela tanteraka ao izy, dia rehefa adino ny essentiel a, adino ny zavatra tena important a, dia lasa tsy manana repera intsony izy a, tsy mahita ny cible intsony izy satria tena matory ao anatin'ilay zavatra amerena anazy. Satria ilay diversion mantsy a dia endrika fakampana ihany izy io a fa somary miofo kely fotsiny, déguisé. De hoe déguisé amin'inona moa zany? De ohatrany hoe somary déguisé amy raha resaka mampifalifaly a, mety ho resaka mampitahotra ihany koa, resaka mampahory a, resaka mampifalifaly zao de ohatra hoe karazana festival ny makoa, ny triatria, ny somaroho, ny oavy koa zao, ny festival baleine dia ampifalifalinao zany ny olona de adinony a ny fahoriny hoe hiditra antrano izy a, tsisy jiro a, tsisy rano a, la essentiel adinon'ny olona. De ohatra ihany koa hoe zavatra mampatahotra hoe vao migrevy ianao a de intimidena amin'ny lacrymogène, intimidena amy resaka justice a, intimidena amy zavatra ohatra an'izany a, izay no mediatisena dia divertio le olona dia adino ny essentiel hoe mitabetsina ny mamba sy ny zavatra ohatran'izany. Grave be io resaka diversion io ary tena hoe arme redoutable ny satana izy io a ampiasainy sisehony amin'ilay endrika hoe férosy mampatahotra lay amy maha bibidi azy fa maha hoe ny zanaky n'izao tontolo zao a dia manan-tsaina kokoa noho ny zanak'andriamanitra, ny zanaky ny mazava. Zany hoe amin'izay endrika izay zany satana dia mampiseho ny endriny a ho tahaka ny zanaky ny mazava, déguisement. Zay zany anaovan'ny satana dia mampiasa an'izay arme diversion izay izy. Fa andaony ho jerentsika hoe tsy eo amin'ny lafiny izao tontolo izao ihany a no manapaka be izay hoe fakapana miofo déguisé izay a diversion zay endrika satana izay, fa eo amin'ny lafiny fanompoana ihany koa dia tena manjaka be mihitsy ary tena hoe manimba manimba tanora be da be mihitsy, manomba manimba mpiny be da be mihitsy ity fomba fiadin'ny satana diversion ity. Teo tsika dia nyresaka hoe mety ho endrika mampatahotra, endrika mampifaly a, festival, spectacle, fampandizana fitombenana, zavatra mamirapiratra. Diverti ao anatin'izany ny tanora ny taranaka amin'izao vanim-potoana izao a dia adino ny essentiel. Fa rehefa miditra any anatin'ireny fiangonana be da be amin'izao vanim-potoana iresahantsika sy fampizarantsika izao anao a dia mpino divertia
ny ankamaroan'ny mpino hitanao. Mpino a manofinofo mandrivondrivo fotsiny a, fa tsy fantany akory zany tena hoe eran'ny filazantsara jesosy kristy zany, zany zavatra misy. Ny fiangonana ny ankamaroany a de miorganize spectacle avec vidimpidirana, fidiran'olo tsotra, VIP a, double VIP a, de animena amin'ny zavatra mamirapiratra, mpirapidera malaza fatadaza, hitatsika eny amin'ny support la niresahantsika teo a, fiera mihitsy ilay artista evangelika, ataoko hoe artista satria déguisement le izy a, tsy de hitako loatra hoe comparena amin'ny korahita, ny korahita, ny asafa, comparenao amin'ny davida, tsy hitanao mihitsy hoe inona ny mampidera azy, satria ry davida ny mampidera azy a dia tena tsapanao mihitsy hoe ny herin'ny salamo sy ny herin'ny fanamiasina miasa ao anatin'ny tononkiran'ny salamo, tahaka an'izany koa ny asafa sy ny sisa rehetrarehetra. Fa ianao kosa zany raha ohatra hoe mijery an'ireny le mpira mpidivertira, zany hoe mpamery mpino ireny a, ray mpiorganize spectacle any anatin'ny fiangonana, de tena hitanao mihitsy hoe mampiaina diversion ry zareo, mampiaina diversion a pur et simple ry zareo, fa tsy ilay ambaran'ny Paoly hoe ny mpitondra fivavahana koa anatin'izany a, tsy ny toroteniko sy ny teniko a dia tsy toroteny a teny mahataona fa endren'olombelona fa fampisehoana ny herin'ny fanahy, zany hoe mampidina ny aim-panahy, mampidina ny herin'ny filazantsara le ndresantsika teo hoe tononkiran'ny salamo a, tena hoe manakoako any anatin'ny fisainanao sy ny fieritreretanao lalina mihitsy zany, manindrona mihitsy ny herin'ny filazantsara, maminany sy midevoile tontolo ambadika rehetra tsy hitamaso a ny seza fiandrianan'Andriamanitra tsotra, zany nge ny bokyn'ny salamo. Fanjavatra misy amin'izao a dia resaka diversion fotsiny a no zavatra hitanao anaty fiangonana, spectacle be sanatrin'izany ohatra ny festival mako asitriatria ireny mihitsy fa sous forme fotsiny hoe Jesosy Kristy, de manao challenge sy TikTok mifaninana amin'izany fotsiny a ny mpira evangelika, zany zavatra misy a, zany zavatra misy, zany zavatra resahantsika izany a, tsy tian'ny olona mihitsy ny mihaino azy fa mizara foana isika, mizara foana isika hoe mila mitandrina isika, mila mitandrina ianao a, mila zany ianao a mahay mijery tsara hoe ahoana ny ahafahanao a manavaka ny fanompoana mifono an'izay resaka diversion izay a, tsy ahafahanao mifantoka amin'ny filazantsara mofinaina Jesosy Kristy sy ny fanompoana resaka spectacle be fotsiny a, fanompoana mampiraikiraika, mampandrevindrevy be fotsiny a, hitanareo le animena amin'ny resaka fahagagana, animena amin'ny zavatra mamirapiratra be fotsiny, na ny tenue anaovana ara, hitanareo ohatra n'le amin'ny carnaval reny, le amin'le festival reny, mamirapiratra zavatra manaitraitra, zavatra divertira fotsiny zany, manome fifaliana, manome ambiance, manome fietanam-po, zay fotsiny le izy, fa tsy mitondra anao any amin'ilay toe-po hoe ny fonareo ny triatreto fa zany fitafianareo expérience atao zany zare tsika zany, zany hoe mila mise plonger amin'izay lay piny, mila maray amin'izay fiaina, tsy diversion fa tena hoe expérience ao anatin'ny tontolo fahatsapana herin'ny filazantsara izay mihitsy lay piny. Ka hoy ia teo hoe ny anton'ny fizarana de mba hahafahanao a matsapa lanjan'ireo zavatra anakiroa ireo. Vakio ny Amosa toko fahavalo, tsy de tian'ny olona loatra mamaky bokyn'ny Amosa fa ny zavatra tena tian'ny olona de fitahina sy ozona, tahina ianao raha miditra, tahina ianao raha mivoaka, verset biblika mise divertira, zany hoe misy mpanompon'Andriamanitra manona an'ireny verset biblika ireny a dia diverti ao anatin'ireny izy a, falifaly ao anatin'ireny izy a, mandrivorivo ao anatin'ireny izy a, mahazo aina ny nofony a, soulager ny sentipony a, mandray terapia amin'ny alalan'ny verset biblika, zavatra mi-divertira ohatra an'ireny, zany zany zavatra tian'ny olona. Fa zany zany androany tena mampahery anao mihitsy hoe tena hoe mangatà amin'i Jesosy a, ho afaka amin'izay fisainana sy fieritreretana izay ianao, ary anary an'izay fitafiana izay,
dia mitodika aty amin'ny tena hoe filazantsara mihitsy a, tsy diversion, tsy miaina an'izay resaka fampifaliana sy resaka fantasma sy zavatra mamirapiratra, tsy indriny ny fiangonana sekta be dabe sy ny fiangonana mpamery tahaka an'ilay tranga izao tontolo zao mitanisintsika teo hoe tsy afahana mifantoko amin'ny herin'ny filazantsara jesosy kristy. Za zany androany tena hoe mampitafatra aminao a, miteza miteza ianao a, miteza aza mijery ny profilako ianao, aza mijery a ianao hoe masika amin'ny fitenenana sy ny hoe tsy fantatro za fahitanao a ny fampitakoafatra, fa sainy fotsiny aloha, sainy fotsiny zany zavatra zaraiko anao zany a, fa ho hitanao fa ho tsapanao ao anatin'izany a misy endrim-pitiavan'andriamanitra tsy toa ny alalan'i jesosy kristy tianafaka anao amin'ny toe-panompoana mifono envelopy a diversion zay zay fa mirasoa de tahin'andriamanitra mahereza.